Ny fampanantenana rehetra no tenenin'ny filoham-pirenena dia tsy maintsy tanteraka ary tsy maintsy vita ho inay vo etsy andanin'izany ihany koa ny laza ihary eto hoe ny mitady ny tombontsoan'ny be sy ny maro no mba haiko fa tsy mahay mangala-bato sy manao hosoka na manao kolikoly mividy ny safidim-bahoaka aho hoy izy hatrany. Arahantsika moa izany zavatra voalaza izany fa milohana hanarantsika izany aloha dia toy ny mahazatra foana azadino ny miabone ny sainina antsika indrindraindrindra mametraka ny komantera ary hanisy laiky ny video ihany koa. Ndeha ary ataontsika izany fanaovana abonnement izany mialohan'ny zava-drehetra, mialohan'ny hirosontsika amin'ny tena votoatin'ny resaka ataontsika ato anatiny ity video ity. Sika azy angamba dia ny hafatra ny président de la République de Madagascar toy izao moa ny hafatra sy ny vaovao misy eto amintsika. Hanangana hotel 5 étoiles miisa 5 ary ahitana efitra 5 sy 1 isika hoy ny président de la République de Madagascar. Apetraka ao anatin'ny tapabolana ny vaolana ho an'ny Madagascar Airlines mba hampivoarana ny fizahantany sy ny fampandrosoana ny toekarenan'ny Madagascar hoy hatrany izy nandritra ny fanokafana ny foara iraisam-pirenena ho an'ny fizahantany. Ary raha tsy ahivina moa dia voavetivety kely izy no nanokatra tamin'ny kafaliana izany resaka International Tourism Fair 2024 zany sy ny International Handcraft Fair Madagascar andiany voalohany. Ary anisan'ny teny izay nolazainy moa nandritrany izany fanokafana tamin'ny kafaliana izany dia ny hoe ny fizahantany dia anisan'ny andro lehibe miantoka ny fampiodinana ny toekarena malagasy. Maro lafy ny tombony entiny ary asa maro no hatirany ho izy hatrany noho izany dia tsy latsa-danja ity resaka International Tourism Fair ity sy ny International Handcraft Fair. Zay moa ny mikasika an'ny président de la République de Madagascar ndeha ary isika hiditra indray amin'ny hafatra izay nomeninay vo. Toy izao moa ny hafatra izay nomeninay vo. Tsy mena mitaha amin'izao tontolo izao ny renivohitry ny Madagascar. Raiky 2024 ny fampanantenana rehetra notenenin'ny filoham-pirenena dia tsy maintsy vita fa ny fotoana hanatanterahana azy no tsy hay hoe oviana hoy ny solombavambahoaka anay vo raha nanatrika ny fanaovana andana ny tetikasa teleferika. Tsy mena mitaha amin'izao tontolo izao ny renivohitry Madagasikara ho ity solombavambahoaka ity ary mbola anisan'ny hafatra izay nomeny tagnatin'ny teny izay nambarany ny hoe tanteraka amintsika ilay anganin'ny taolo hoe iza iry ambony iry volomboasary ihany ity hoy izy hatrany. Tokony ho tapitra hatreo ny vavan'ny mpanohitra sy ny fanenjehana ary fantoka amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara isika hoy inaivo raha nanao ny fanambarana izay nambarany. Zay moa ny mikasika aninaivo ndeha ary isika hijery ny hafatra izay nomeny ny Harriety. Hitantsika amin'ny reto sary reto moa dia mizara harendrina i Harriety ary hasaramanitra 2024 izy dia tonga ny fotoana fizarana harendrina. Fizarana harendrina moa ity hitantsika ity ka nizara harendrina ho an'ireo kolonga kely tany amin'ny fokontany miadanandrina komina ambanivohitra faratsio izy. Tena isaorana manokana ity Harriety ity satria tsy manadino ny ankizy ary tsy manadino ireo mpiarabelona aminy. Maromaroa ny toanao ry Madame Harriety raha toanao daholo ny malagasy rehetra dia efa ela sambatra ity Madagasikara ity. Mbola miresaka mikasika an'ity Harriety ity dia nisy hafatra anankiray mafonja izay nomeny ihany koa toy izao moa izany hafatra izany ampafantarina ianareo rehetra. Hoy izy nilaza hoe miasa manompo tanindrazana manao valibabena mitady ny tombontsoan'ny be sy ny maro no haiko fa tsy mahay mangala-bato na manao hosoka na manao kolokolo mividy ny safidim-bahoaka aho. Ary nahaiko aza izany tsy ataoko mandrakizay satria mandrara ahy amin'izany ny Andriamanitra ivavahako ny soatoavina inoako ary ny fotokevitra izay ijoroako hoy Harriety hatrany. Ary mbola mitomo ny fanambarana izay nataony ny hoe dia izay haiko ihany aloha izao no ataoko dia nanavoany sekoly ianarany zanabahoaka taty amin'ny fokontanin'ny tsara tanàna. Fokontanin'ny tsara tanàna moa dia any faratsiho. Ny andro ny alakamisy 2024 no izy nanao izany fanavoazana izany niaraka tamin'ny reo ray aman-drenin'ny mpianatra, ny mpampianatra sy ny talin-tsekoly ary ny tompon'andraikitra amin'ny faripiadidim-pampianarana any faratsiho. Izany no tena mahatsara an'ity ramatoa ity satria tena miasa izy ary miasa izy fa tsy mba kabary izay zavatra ataony fa avy hatrany tonga dia asa tanteraka izay ataony ity madama ity. Tena isaorana manokana izy izahay raha ty moa dia tsy mitsahatra misaotra an'ity ramatoa ity satria tena hita maso fa tena miasa tokoa izy. Ary ny reharehara ty moa izy
izy tamin'ny fanambarana izay nataony hoe lasa ny avao tanteraka ny EPP efa somary antitra na velombolo ny fiarahamientany rehetra izay resy lahatra fa ny olom-pirenena tsirairay dia manana finiavana sy fitiavana manambatra tana maro miaraka mikatsaka ny soa iombonana amin'ity firenena ity ary afaka mampandroso miaraka ihany koa hoy izy atrany zavatra marina moa izay ary zavatra tsy azo lavina koa dia tsy misy madiso izany zavatra tenenina Harriet izany. Zay moa ny mikasika any Harriety ndeha ary hijerevantsika kely ny mikasika any lieutenant colonel Faneva. Tontosa androany tao amin'ny kianja manara-penitra Morondava ny lanonana ara-miaramila famindram-pibekoana teo amin'ny komandany vondrotoby mpileovan'ny zandarimerim-pirenena Menabe ny lieutenant colonel Faneva izay nisolon'ny lieutenant colonel Andrianarivo. Efa nihena amin'ny ankapobeny moa ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny faritra Menabe noho ny fiaraha-miasa ny hery fiarovana sy ny filaminana ary mifanome tanana tao anatin'izany ny zandarimeria notarihan'ny lieutenant colonel Faneva izay tsy niady fotsiny ho any asanjolahy rehetra fa sady mampianatra no nanentana ny rehetra teo anivon'ny fiarahamonina ka nankasitraka manokana ny vokatra azon'ny FDS tarihin'ny OMC. Ny ministra delegasiona misana ny zandarimeria no nanentana hatrany ny fifanomezan-tanana amin'ny vahoaka anohizana ny filaminana. Marina fa tsara tokoa moa ny fiarahamiasa sy ny firahalahiana misy eo amin'ny mpitandro filaminana samy mpitandro filaminana. Zay ny mikasika ny colonel Faneva koa dia mirary soa azy isika hatohy ny asa sy ny ezaka tsara izay efa nataony ary Andriamanitra ao an-tampoloha no hitantana azy ary hanome hery azy havita hanohy izany asa fanompoana tanindrazana izany fa tsy asa mora moa ny asa resaka fanompoana tanindrazana. Apetraka antsika ihany koa ny resaka mikasika any colonel Faneva ndeha isika hiditra amin'ny resaka manaraka izay tokony ho fantarina sy tokony ho resahana ato anatin'ny ity chaîne ity. Ity hafa manaraka izay ho lazaintsika ity moa dia any amin'ny faritra Mahajanga. Zazalahy kely telo taona no maty ary zaza iray hafa naratra mafy nirodanany parpaing tany antany malandy sektera 7 Mahajanga moa izany mazava ho azy. Raha vantany voanaheno imo ny reny ilay zaza maty dia nisotro asida no nahaterana be loatra nanolonany izany ilay reny ilay maty ka mbola manaraka fitsaboana izy amin'izao fotoana izao. Vaovao mampalahelo moa izay koa dia zarena ato anatin'ny ity chaîne ity mahereza ho an' izay renim-pianakaviana ary mirary fahasalamana ho azy fa tsy mora izany maty zanaka izany satria zanaka dia anisan'ny fanantenana ary anisan'ny tena hoe eritreretina handova nefa izany ny zava-mitranga mahereza fa izay masoa ato an'Andriamanitra. Zay ihany koa no namarana ny resaka izay nataontsika tato anatin'ity video ity ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo herampo eran-tsaina navita niakitra ny hain'ny video hatramin'ny farany ary mbola iangaviana foana ianareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka imisesisy ato. Ary ny tena tsara indrindra dia azadino ny manao abonnement ny sainatsika mahatsara ianao manao izany abonnement izany dia mahita ny video izay alatsaka imisesisy ato. Zay fa tsy ataonay lava ny resaka hametra beloma izahay ody izahay sao dia fa ianareo kosa mazotoa amin'ny zavatra rehetra izay atao veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay gaby hoe tsao tsao amin'ny manaraka indray o velomo.